Vatsim-pitahiana ho anao, vatsim-pitahiana ho anao anio. Izay hitantsika ao amin'ny Salamo faha-86 ny andininy fahadimy ka hatramin'ny fahafito. Izay hovakina amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe. Fa Ianao, Tompo ô, no tsara sady mamela heloka ary be famindram-po amin'izay rehetra miantso Anao. Mandrenesa ny fivavako, Jehovah ô, ary henoy ny feon'ny fifonako. Amin'ny andro fahoriako dia miantso Anao aho, fa mamaly ahy Ianao. Amen. Hivavaka isika. Ny voninahitra dia ho Anao irery ihany, ry Andriamanitra Rainay. Dia Ianao ilay Andriamanitra mitia anay amin'ilay fitiavana mandrakizay. Andriamanitra mihaino anay na andro na alina ary na amin'ny fotoana toy inona na toy inona dia eo foana Ianao. Ianao no anankinanay ny enta-mavesatray rehetra. Ianao ilay Andriamanitra mankahala ny ota, fa tsy mba manary kosa ny mpanota izay miaiky ny helony sy vonona hiala amin'ny ratsy fanaony. Andriamanitra ô, fantatrao loatra izahay zanak'olombelona. Mpanota foana izahay mandra-pialanay ety ambonin'ny tany. Fa ny hany mba iangavianay sy italahoanay aminao dia aza mba mitsahatra ny mihaino ny vavakay. Ampianaro mandrakariva izahay mba hatahotra Anao. Fa sambatra tokoa izay mandeha amin'ny fahamarinana sy amin'ny fahatahorana Anao. Meno vavaka Tompo malala ô, mamindrà fo aminay. Amen.